Ankoatra ny maha alahady voalohan'ny volana ny androany ka hisian'ny fandraisana ny fanasan'ny Tompo ho an'ny fiangonana fjkm atao ihany koa hoe alahady fandraisana dia niavaka ny teny amin'ny fjkm Imerinkasinina Fanasina. Tonga nivavaka teny amin'izany fiangonana izany ny kandida Marc Ravalomanana sy ny ankohonany. Nangatam-pitahiana tamin'Andriamanitra ary teo koa ny fahazahoana ny tso-drano izay tena zava-dehibe eo amin'ny maha kristianina. Efa fiainan'ny kandida Marc Ravalomanana sy ny ankohonany rahateo ny fiainam-bavaka ka amin'izao hiatrehana ny fampielezan-kevitra sy hirosoana amin'ny fifidianana filoham-pirenena amin'ny alarobia 7 novambra izao dia manana ny lanjany ny fanankinana izany amin'Andriamanitra, indrindra ho an'ny kandida Marc Ravalomanana. Ankoatra ny tsodrano izay natolotry ny ray aman-dreny mpitandrina dia niara-miombom-ampanahy ihany koa ireo mpivavaka tao amin'ny fjkm Imerinkasinina Vanasina tamin'ity androany ity niaraka tamin'ny kandida Marc Ravalomanana. Manomboka rahampitso ny propagandy. Izay tena tsy azontsika ho vitsivitsy izany satria Malagasy tsika rehetra rehetra. Tsarovy fa tsisy nisafidy ny Malagasy tsika na iray aza. Raha zavatra misy eto amin'ny firenena dia mety hiteny tsika tahaka izay aho Amerikana, na tahaka izay aho Japoney, na tahaka izay aho Sinoa. Fa inona ianao? Dia tsy sur commande ny maha Malagasy anao fa fandaminan'Andriamanitra. Ka rehefa tonga ny propagandy tahaka an'izao dia anjarantsika ny mivavaka. Kanefa manana tombony tsika eto Merikasinina satria manana Président Ravalomanana. Ary dia misaotra an'Andriamanitra tsika afaka hitondra amam-bavaka azy amin'ity andro ity. Dia eto izay Président mivavaka ho anao ary hanome anao tokoa ny tenin'Andriamanitra. Tsarovy ny teninao fony izay niara-nivory taminao hoe ny fifidianana dia ady. Ary tsy ianao no namorona an'izany fa ny soratra masina. Ny fangalana fahefana dia ady. Ry Davida izany tsy tonga ho mpanjaka raha tsy nandalo ady. Ry Mosesy izany tsy tonga ho mpitarika ny zanak'Israely raha tsy niady tamin'i Farao. Dia mety hisy tokoa ny Farao, mety misy tokoa ny Goliata, mety misy tokoa ny Saoly, Fa zao no tokony homenenao hoe, raha Andriamanitra no momba anao dia Izy no matolotra anao. Raha Andriamanitra no momba anao, Izy no matolotra anao. Ary mino izay fa momba anao Andriamanitra. Andriamanitra no tianao. Marina fa betsaka ny vahoaka manohana fa olombelona ireny. Fa zay tohanan'Andriamanitra ihany no mpandresy. Efa zoky ny président ny Tompo manao vavaka ho anao zahay isan'andro isan'andro. Misaotra tompoko. Zava-dehibe loatra ny tsodrano, ka ny tsodrano izay natontoko pasteur teo miaraka taminareo tena lehibe dia lehibe amiko, ka dia eny anie. Tena tsy hatahotra ilay vatokoa fa Jehovah Andriamanitra nanompo. Manantena koa aho fa tsy ho diso fanantenana mihitsy ianareo fa hiverina indray amin'ny fiainan'ny vahoaka sy ny fiainan'ny olona rehetra toy ny any ivelany any ny fiainan'ny Malagasy. Misaotra indrindra.